propose des larges choix de toutes les gammes et styles de vêtements et accessoires originaux. Toujours à la pointe de la mode du prêt-à-porter. Venez chez Lovely pour être lovely. Lovely Analakely, en face du lycée Rabearivelo. Tous travaux de nettoyage à sec, blanchisserie. Blanche Pressine à côté de la banque POA Andrefanambojanahary et Blanche Pressine à Analakely en face du lycée Gigi Rabearivelo. Ouvert du lundi au samedi de 8h à 17h. Vanille, choco, fraise, malaga, coco, tutti frutti, ananas. Glace Dream, tsara tsiro. Naivo, andraso lany. Ie. Jereo sao misy mitsikilo manarakaraka aty. Tsara be kosa aloha le cinéma anareo sy Colonel Gentile. Dia mpandeha iny ah. Tena tiako be mihitsy. Ianao ihany nanoratra ny tantarako. Aiza? Mhm. Dia za zany tsy mahazo an'ilay trano indray. Tsy mahazo tsony. Ndry ihany tsy bebe resaka any. Aha. Za tsy manaiky. Eo ary fa anaovako anankiray hafa indray e. Fa zao a, ndry aza mety rebirebeny intsony. Vao manontany izy a, de teneno hoe zay hoe tsy miaraka intsony hoe. Manao dry. Oy! Ao aloko. Eh, De zay zay le izy mon colonel. Ino ty atao lahy a? Naivo inona izany? Ka le kisokisokisoary zao Ahoana, tena mon colonel? mandeha. Ino Mon zany colonel. sarisary ataonareo lahy zany? Mba mitsapa ny lanja koa nisy. Ie, mba manandrana kely azy fotsiny aho. Miandry olona ka? Ie, tsy ihany ianao fa tonga. Azafady ange. Ie. Tsy zany aho fa zao. Za mon colonel te hisaotra anao mihitsy tamin'ilay trangan-javatra indray mpandeha iny. Misaotra fa manana promotion rangaha. Ah, fanampiana fotsiny reny ka. Zany e? Ary izao malala. Ss, Malala ve? Ah. Afo nandoro ny lambako iny tsy hiverenako intsony. Zarako ary zavaka tamin'iny. Tsara kosa zany a. Efa nariako. Ay, eny ary e, mahafinaritra zany e. Aleoko mitsangatsangana miaraka amin'ny Naivo zao. Mandalodalo. Mes respects mon colonel. Eh. Aofash! Andray fa inona io? Ka tereko colonel mafy be aho de nandeha azy zay tsy tokony aho de. Ty tena mahatsiravina mihitsy. Misaotra lesy rehefa tena reveko le adilahy. Tena hita hoe miaramila tonga lafatra mihitsy. Roa ihany io. Fa ahoana kosa izy ndroandro? Jerena io le pipizany fotsiny. Kay! Fa nga io po ipipizan'lah ohatran'io? Ka terena mafy be aho de lasa. Lasa lah! Inona ary ty ry dada? Kopaka indray le ty le. Inona ny an'lah iny? Tsisy ninininona ka. Folo te! Vao zalahy! Hitan'lah tsara izany. Ny alika lala izy e. Naivo, misy taratasy lao. Ao. Ty. Ho an'Naivo malalako. Taratasy avy any amin'ny ankizy ity ty a! Tsy madika ambo. Tsy avia lahy raha tsy matoky e! Io. Aiza? Ny vaovao lehibe ho lazaiko amin'lah dia sady faly aho no bevohoka. Zany kosa ve lesy dia hahafaly aho? Ho eto aty Ao lahy lesy ty. fa elah ve adala? Ho eto aty le tsy hamonoako tena aho. Ao lesy fa elah ve adaladala? Tsy zany le ty ry Naivo. Avela aty. Jereo tsara. Ny vaovao lehibe ho lazaiko amin'lah dia sady faly aho no kevoka. Fa tsy bevoka izany. Faly aho no kevoka. Milaza amin'lah fa afaka bacc. Efa nampoiziko mihitsy ity. Miara fotsy mianatry ny ahy iny. Atokisako iny. Nay! Vela! Ah? Iny karakara tôbily ity. Za? Ary toa mi-desamorce? Nga nisotro lasantsy? Fa inona anaty kilehako nampidinina ato? Zao aho nisotro lasantsy. Ye! Eto angaha moa ny asan'ny lisany? Tsika voromana inona? Lasa la mandeha! Nampisono zalahy lasantsy tao nga le dali. Mba misy resaka kely atakanao colonel. Resaka inona? Misy ankizy zay any. Afaka baka de hanao essai ny nataontsika hono. Lasa vavy. Vehivavy. Manja nefa. Ie. Fa iny lisa zany sipa zany? Cuisine-nay. Cuisine lisany? Ie. Ay. Avy ao mama. Karakaro ny dossier. Atero amin'ny birao ao. Dia hodinihako. Dia misaotra mialoha e. Za tsy mandray raha vao tsy manja. Sira mihitsy. Hiainga vao maraina be. Mafimafy le hira. Ho any Andakira. Mafy e. Ny hira. Todika vanana zay. Manao dia rodobe. Aiza ihany koa ry. Miainga vao maraina be. Mafimafy kely le feo. Ho any Andakira. Mafimafy e. Ny hira. Mafimafy hoa. Manao dia rodobe. Lala dia. Miainga vao Ahoana ny anao? Andeha ato aho. Taratasinao ary azafady. Oka. Miomana tsika handray ny colonel. Ty le taratasy. Avelao le tsy izy e. Fa ahoana e? Ao aloha ry Tsy Naivo. esian'ny mato. Esiana ahoana fa tsy contrôlena zany? Tsy vaovao io haingana ndry. Fankahita tetika sy ndry fa bisous kely aloha. Ao aloha. Zay indray ndry. Ary inona ny ataon'ny lahy ty? Anatra cuisine. Cuisine inona? Ary iny lakozia? Ary iza ianao? Voaray hanao SN ato aho tompoko. Tamin'ny firy ny fotoana? Amin'ny fito tompoko. Sergent fa tsy tompoko izany. Amin'ny fito sergent. Ambany! Paompy 50! Tsy alao ataoko. Miala ialahy! Ambany hoa! Naivo! Tsy miamboho adidy. Izy angaha ilay niresahan'lah? Ie. Any am biraoko izao. Haingana! Au bureau hono ndry. Tsisy au bureau zany lety e! Ozy colonel. Laza ianao hankany am birao. Nareo, ambany! Pop 132. Za koa ve sefo anisan'izany? Ialahy koa ity e! Alefa! Potika be amin-dry mihitsy aho. Ohatra biscuit tsary sy light ry tokony ankizy e! Io izy colonel. Hay ndry le ndresahanay vo? Eny sergent. Colonel ka. Zany lehibe anareo ato. Soa ihany fa noraisina. Mahafinaritra be ndry a. Misaotra betsaka. Naivo, ndana vonjeo ilay asan'lah. Naivo, vetivety. Eto ny lahy any ambanivohitra madama rahampitso. Tsy mody lisany raha tsy efa andro hariva be. Zay, ordre. Ndao tonga de hakana akanjo ndry. Naivo! Vonjeo ny asan'lah hoa! Ordre! Exécution! Tandremo ndry a! Ato biraoko a! Zany lehibe ato. Raha vao misy a, mampisalasala dia aza matahotra fa tongava aty. Naivo? Aiza colonel? Aika ndry, ao am birao mihitsy izy miandry an-dry. Hay. Ndry saika tara an! Efa saika tsy ndraiky fa zany hoe soa ihany fa samy tara tsika. Hay! Mety kosa izao ko. Nanahoana? F'iza fatim-behivavy io ry Nef? Fatim-behivavy ahoana? I anona koa ve dia manja noho io? Manginy ty! Nef! Avia lah! Iza nampiditra an'iny teo? Tsy haiko. Corne nadakan'lah indray iny! Tsy izaho akory no nitody izany. Inona indray ity toetra ity? Mametrapetraka fotsiny. Za tsy mahatonga any. Niady tamin'ny sipan'ny tany indray angaha ry sa? Mba tantarao kely ihany aloha angalana fafiny Inona e. ilay ataonao azafady? Asio revy kely ihany e. Tsy manam-bola aho. She! Mamevera iray ramose azafady a. Ty ary. Mifaizina angaha ndry? Iny mihitsy no tena Mazotoa. mahatsiravina. Sa nifandona tamin'ny tompom-bady tany? Nampirafesiny ako. K'inona no mampanentaka an-dry amin'izany? Nga androany? Nanambitamby fa za tsy mila. Ty tena vendrana mihitsiny. Zany aza no tena chiffre. Sa hodiana adala dia apoaka? Rehefa tsy sandry dia ataoko. Mba anaovy consomme ray. Zay kia. Merci. Ajanony any zany resaka zany fa otrany tsy. Ralay a, tiany ariary zato anaovana cochon de lait. Ialahy ve olona mitapitapy sa olona vendrana e? Ary za ve mivonona lahy dia azo cochon de lait? Cochon lahy no azon'ity. Ralay a, mba hizestevana amin'ireto. Ty le sipan'i colonel. Tadidinao le andry na aiza ny volanay? Nataonao aiza moa volanay ry kalakely ity? Fa inona izany? Aha! Afaka miara-miasa isika dia azonareo ny volanareo. Ouh, no problème! Ça on laisse Ben? Super! Ok! Rassemblement lantara, position de marche canara, moramora ihany ah. Ol ty e! Avia aloha lahy jereo kely ty tomobile ty. Fa misy inona? Misy tsy mety nga? Vitesse tsy mety miditra, frein mipotsaka sady midonaka be. Sa ndao ary hiverina e! Tsy hitako koa izay aleha any ambanivohitra any. Ndao. Zay mihitsy, fa aoka aloha. Fa ahoana? Hiandraso kely eo aloha handaminako azy. Sergent, vonjeo fa maty an-trano ao colonel. Maty hatrany ao piscine ao colonel. Zany zalahy! Dolo ty andeha haingana! Haingana! Malaky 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 haingana! Haingana velomy tôbila zaho lahy haingana! Lasa! Lasa! Mahafinaritra be ny manao SN no? Rehefa miaraka amiko koa finaritra be ohatr'izany a! Ndry, fa nga ndry tsy te hoe hilomano ndray? Saro-kengatry be izy colonel. Zany ve? Ilaina aminay asa ange zany e! Ndao! Andao! Andao! Andao fa tazomiko tsara. Ampianariko ataoko mahay be mihitsy. Zay fa champion de Mada indroa, champion d'Afrique intelo, jeux olympiques d'hiver. Indray mandeha. Ao, ao lafo. Oh, efa mahay. Haingana ity, malaky lisany, malaky lisany. Haingana ity, raha mahatonga colonel io, tsy afaka lisany. Haingana. Haingana ity. Tonga dia karaha ry amin'ny alina. Tsy tenenao mon colonel. Fa manina lahy? Ka inay ve niteny hoe maty an-drano aty ianao? Tsy nahita anao mon colonel? Tsy nahita ve anao? Maty an-drano F'iza daholo ireo ry Naivo? Hay! Zareo esen dreo. Mandeha ve ny fampiofanana sergent? Zao indray nga formation vaovao? Eh, manao madama. Tsy maintsy ampianarina milomano ny SN sao tratran'ny tondra-drano. Ary Naivo nga tsy mba hilomano hiaraka amin'ireo sipa kely ireo? Andeha mihitsy aho, sady Hay. angady koa. Aleo izy mba ho ao sergent a. Eh, madama. Mandretra! Jery ato! Miakatra ity e! Miakatra daholo! Miakatra daholo hono nareo. Ialahy koa! Miakatra hoa! Haingakaingana! Haingana! Mela avy ao! Miainga vao maraina be. Ny tanana miala lty e! Ary raha mila mandanderika tsy. Zay va! Miakanjo, miakanjo daholo dia miakatra. Avera! Ah, tsy raha. Mon colonel. Inona moa ty adiny lahy ty? Iza daholo ireny? Za no naniraka ny chef brigade taty. Fa nga zany misy olona profite an'lah? Ka ny tokony madama de tsy maintsy namorona an'ireny fiko ireny aho. Zara aza mba tsy ianao no tratrany teo fa chef brigany. Mba efa mahay stratégie kosa ialahy. Andraso fa teneno kely sahala amin'ny dakosia mba ampiana kely ny ration an'lah. Mba zay ahay. Lasa aty aho. Voa ilay trano any ambadika. F'inona no aleha aty e? Manao fotoana Petit lesy e! I Petit izany samborina dia amidy mora amin'ny sipan-dRajao? Aa! Misy sipa Miora no anarany fa tsy sipa mora an'lah zany akory. SN ao amin'ny camp ao izy io. Azon'lah zany dia io no samborina dia io no omena an-dRajao. Hazavao tsara aloha e! Ay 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 ay. Io ry kala mba hazavao aminy indray mandeha fa manahirana ny miresaka amin'itony dadalahy nouveauté itony e! Efa tratran'ny retour d'âge. Ilay vola be notadiavinareo iny an! Nanambatambazan'ny colonel an'ilay sipa kely asainao hanaovany trano. Dia mila samborina io sipa io. Tsy avoaka raha tsy manome an'ilay vola. Ay! Ka raha ohatra moa izany ka tsy rarahan-dRajao le sipa kely dia inona no atao? Zao ary. Ndao zany atao hoe tsy hita. Dia hakana vola izy raha tsy matoky nareo. Dia avy eo tsika misambotra an'i Miora. Ah raha izay ndray tsy afaka. Ouh! Fa zaraina izay azo a! No problème ka! Zay zany. Tout à fait d'accord! Laika! Ah! Ah petit ah! Zoky be rahalahy izany a! Ah iretsaka! Voilà! Ahoana? Amena an'lah ty sipa ity ho vadin'lah raha vonona hiarasa aminay elah. Tonga de takariko ny lanitra randria ny vadiko sady pointure-ko mihitsy a! Ka ahoana? Ka sahala izany? Vonona aho e! Na ino kidona na ino kiantra na hitaonako fako aza. Raha ny kobaka am-bava aloha dia efa azon'lah sipa e! Fa saingy izao aloha, Ny aiza no hitsarana an'izany? Ndao! Mandrehitra! Jery ato! Iza no nampijabaka amany? Zany hono ry zalahy. Ialahy mihitsy ity e! Voakadara ny lahy. Atao inona io ry zalahy? Zay zany, esory ny akanjon'ny lahy. Iza lahy? Naivo Rabilodine, deuxième classe, hanatanteraka an-tsitrapo tsisy menomenona. Aiza any milomano? Eo! Ka tsy mba azo soloina mandihy. Tairo ary e! Me leveo! Mila partenaire aho. Andao tsika sy Drisy ndao. Bisous. Eh! F'inona moa ty ataonao ty sergent? Nampijabaka anay io colonel. Ekipa solidina io e. Anaovy ny akanjon'ny lahy. Atoka ny trano tsirairay ireo raha hariva fa ho any Miora. Oui, mon colonel, oui. Bon. Misy fandaminana vaovao. Jerat! Oka! Jerat! Barakay! Tandrema tsara ndry a! Eny lesy a! Misy fandaminana avoaka! Iza avy ny ato? Ianto. Ionja. Ah, Ionja mandeha, ianao mijanona. Nga tsy mety tsiroroa? Tsirairay letsy e! Ko le ato zao saro-tahotra be ko. Iza avy ny ato? Nirina, Laingo. Laingo any amin'ny 23. Eny tompoko. Nareo roa an! Fankatiava tsara, aza misaratsaraka, ze mitambatra vato, ze misaraka fasika. Manginy lahy! Tsy lany baiko! Anarana? Miora. Vania. Vania mandeha, Miora mijanona. Reo anie tokony ambesana e! Manginy lahy hoa! Lasa ela! Ary iza ny ato? Tonga isika. Lalana Tonga. jerena fa inona ary ty. Raha fantatry Melolo ndry a! Tonga dia ndry mihitsy ny teny ambony alitara. Ehe, aiza koa e. Tena marina, ndry mihitsy ny tena nentiko teny ambony alitara. Le rafotsy koa ange ohatran'ny hoe midongy toerana Malala fotsiny nefa tsy mipoitra raha manao. Bonjour ndry! Inona akia ny vaovao? Manao aty akia nareo? Manao reportage. Zany e! Izy cousine anay Le maka Chantal sary azafady e. dia izy ki Faly Manao mahafantatra. ahoana Za tompoko? anadahin-drenin'i Malala. Ahoana moa no mpihavananareo? Ah, rahalahin'i dadako ny dadany. Hay, za ndray anadahin-drenin'i Malala. Le sary ry se azafady e. Hay. Somary lavidavitra kely. Hitako marina izany. Aleo izy aloha ateriko fa sao dia tara mianatra e. Azafady ry se a. Izy iny. Cousine anay hoa, fa mpanao gazety. Sao dia bebe resaka any iny? Ie, izy aloha atahorana e. Iny, iny ity e! Iny hoa! Be tsara ary le an'ity loha! Zao an, mampitahatra fotsiny adin'lah an! Zay! Vonona an! Ndao! Mety ve zao? Antsoina marina mafy e! Tena mahafatifaty mihitsy elah! Mahafatifaty an'lah ohatran'ny inona? Olona ohatran'ny voay io! Olona mampatahotra ilay an'io! Tandrema tsara elah Ndao an! lesy elah ty a! Ndry amizay lasa ho hita ao! Malala! Malala! Mama! Vonjeo areo olona! Io, io, io! Mama! Feno vazimba hoa! Sao dia nahita tovovavy iny nareo? Nohatiza lalana kely maty aty any. Vita vilany zalahy fomba vetaveta mahatsiravina any. Taona marahana! Ah, zay tsy andeha ho any e. Mety aloha tafaty mihitsy ianao ka mampitombo ny zavatra tahaka an'izao e. Sady elah le nanaboridana anay tao amin'ny camp. Lelafiko valadianareo ampio ahy nama. Zay aloha dia tsy ho any mihitsy e. Na tapazana miaramila sy vola be aza e. Raha andeha ho any tsy ho ary. Niampy sipa. Nareo koa nama tena marary le. Malala! Malala! Aiza anao e? Tiany ianao ity dia ataovy milay amin'izay. Zay a! Ndao! Haingana! Fa misy inona? Aoka ry anona fa ny manahirana ary ty efa tsy tsy anaovana azy a! Fa nataonao aiza Malala? Avelao iny! Avelao iny! Ka zay tsy maintsy manao ny asanay fa nataonao aiza Malala? Ka iza ary tsy hitako! Hay! Avoaka gazety rahampitso maraina ity raha izany. Aoka moa ry anona ataovy izay ifanarahana. Hum! Ifanarahana amin'inona? Mba manome felako ohatran'ny mahazatra anareo ihany aho. Ka manana cinq millions? Dia aiza kosa cinq millions? Fa ny samy misy. Tch! Tsisy fika! Raha tsy miantso ahy hatramin'ny rahampitso maraina ianao dia any amin'ny gazety mifankahita. Nareo koa nama ka omeo numéro ary ahy e. Zay ahay. Malala! Malala! Ohatry inona atao lahy ty? Lehilahy be ka ty anikanika. Fa inona natao lahy teny? Saika ka goavy ah. Voandelako goavy ah goavy. Sao dia hitan'ny lahy Malala? Tsy hitako izy. Ay. Eo aloha aloha, za mahita dia Malala. Malala! Malala! Mbola tsy vita foana ve ity e? Ataovy malakilaky io. Mbola ho elaela kely ity mon colonel a. Eh, ambia lah. Ao ilay izy ampidino malaky ilay pneu ambony eo. Ahoana ity? Misy vaovao ratsy mon colonel. Vaovao ratsy ahoana ity e? Tsy hita Malala. Tsy hita ahoana? Sao dia variana nondrika lah ka tsy nahitana azy? Colonel Rajao niaraka tamin'ny farany dia tsy haiko nisy naka an-keriny angamba. Dia aiza izao Rajao? Ao migogogogo mitomany ao. Tsy mazava amiko izany aloha jerevana any. Ndao ary. Miakara lah. Ao, miakara lah. Ajanony mihitsy, ajanony mihitsy. Na ao ianao tondrako azy, ao. Tazoma tsara. Tazoma tsara. Zara sy livre teny ambony hazo. Fa inona fotsiny izao no ataon'lah tany? Nihantona teny ary ako. Raha nijery sipa angambany. Inona koa sipa hitako any anaty ala any ary? Mba eritreretin'lah moa vokatra Aza nataon'lah zany mihetsiketsika fa raha mety maty any matoa ilay zanak'olona. Mba ampiasao ny teny loha fa tsy atao fotoana satroka fotsiny. Mihinana raha tsy teny. Inona? Io tsy fenoana baiko io ihany. Za aloha dia miteny an'lah fa tompon'andraikitra ireo sy colonel raha tsy tiny. Elah mba meteza tenenina fa tsy. Miora! Miora! Oui? Voya! Voya! Izao. Colonel! Fa iza aloha no naniraka anao aty e? Ayy! Nirany Fitia Mpinava Mpinana Mira Fitiavana. Humm, mansara aloha ianao folo e. Eny ary e! Isa, roa, telo. Tandremo fa mangatsiaka be ny rano amin'ny douche ao a! 586, 7, 9, folo! Ndry koa saro-kenatra. Tch! Atory aty amin-dry andro any. Samy miaramila izao ihany dia mifampamenamenatra. Asiany rehefa any amin'ny tany miady. Kisakasa, kisakasa. Fa ho an'izao. Milamina, milamina e, milamina. Aleo atao resaka am-pandriana izy ity raha fa tsy mahay mifampiheno any any birao. Tsia, aleo zay handeha. Chut! Dodo, dodo, dodo. Salama tsara moa ny vadinao? Marary fo be izy. Ary manahoana ny fandraisanareo général? Iny vao mainka tsy azo ilazan-javatra. Zao ary e. Ataovy izay ataonao malala ao anatin'ny 24 heures. Ary manomboka androany an, tsy tokony handeha bireby amin'ny ora intsony ianao fa raha tsy izany izaho no miresaka aminy. Tsia! Fa ahoana ny ahafantaranareo an'izany? Izay fotsiny e! Aa, mipetraha aloha! Rehefa resaka am-pandriana ihany izy ity aleo vitaina hatramin'ny farany. Iza no niraka anareo nakaty? Teren'ny fitia. Ampiana va, ampiana ana. Mira fitiavana. Ary tandremo sao mikitikitika ny iray amin'ireo ianao a! Fa rava ny fanarahana a! Zay? Miora, avia aloha ndry haingana. Ato miafina haingana. Tonga, tonga rapto, tonga rapto ve colonel alina? Colonel Rajao? Aa, colonel zany ka, zany naniraka azy tany hiambina an-dry. Hay ve e, tonga tao izy. Dia ahoana? Tratrany tao Colonel Rajao. Ah! Nareo sy izy ve? Aa! Za nasainy niafina. Dia tsy nanino ndry? Aa! Zay vao milama saika. Andeha aloha za fa hanao rassemblement. Ndraso kely aloha fa bisous kely. Bisous. Ialahy mitady azy vola nefa tsy. Ah, zaza mikoropaka tsy Ka ialahy be saina mpitoly fotsiny ka. Amin'inona e? Za jerena dia manga ny lanitra. Ah. Tokony nalain'lah aloha ilay vola tany amin'i Rajao ka. Calme fotsiny lahy e. Aleo aloha hiotrika amin'izay mazaka tsara. Azon'lah? Sady za ratsiana amin'itony. Ratsiana amin'inona? Zavoka. Volan'i Rajao no teneniko amin'lah ko ny zavoka an'lah n'inona? Ka rehefa vehivavy no ratsiana? Aa mamanay tamin'ny bevoka anah hono tia be an'itony. Naivo! Avia lah! Za mbola maika. Maika ho aiza elah? Irahan'ny colonel hanatitra an'ity volan'le sarimbavy ireny. Ahoana moa ireny nomena vola? Ka nampirorontany angamba. Avia lah! Mba mipitsika kely amin'ity hanaovana kely e! Asiana inona? Mena lasatsy e! Biriky aby misy. Lasa elah! F'elah raha toaka ohatry ny tapaky ny boto. Cher Ralay, saika. Ary ty le tsy vanona ty le mihinana lano anle bidon mafy fatsakany ty. Ary elah ve tsy mety raha tsy manozona e! Tsy elah ny teny ela fa le voatavo moto Cher tamin'ity. Ralay. Inona elah? Vera zavokako. Fa an'la inona ty e? Za tsy tena an'zany le ty a! Mahita elah an'io. Zavoka fa lafo be anie lty iny e! Zao very vola manesiny tamin'i Rajao noho ny hagegen'lah a! Vidin'lah reo! Za ve tokony hividy an'io e? Ty lesy vaniny ty tokony hi-payer an'ireo! Sady elah le nikaramaiko nefa tsy nahavita mission akory! Tena mandeha any fa tsisy ilaina an'lah! Voilà! Il est fou celui là hein! C'est un con! Andana lah mandeha any le bobo taingena ratsy ty! Any! Bon, zarain'lah roa reo equipe reo an, de zao ny fandehany. Vehivavy mitokana, lehilahy mitokana. Vehivavy aloha hiaraka amiko fa ny lehilahy aloha hiaraka amin'i Colonel Gentil. Zay. Voraina ny colonel. Ok! Jery ato! Zao zany an, ny vehivavy miaraka amin'i colonel Rajao an, ny lehilahy miaraka amin'i Respect mon colonel colonel. Gentil. Aiza ho aiza Voaray! isika zao? Ah, efa Mandeha fotoana a! Efa manao fandaminana zay de efa mizara mizara le tarika. Hay! Zany no anontaniako fa i Malala e! Ok ambony nama fa efa efa eo andalan'ny fampirarahana. Ato zany zao efa natao fandaminana de ny lehilahy reto tsy miaraka aminao a de ny vehivavy reto miaraka amiko. Fa nahoana reto no miaraka aminao de ry no miaraka amiko? Satria tsinona raha miaraka aminao le lehilahy de tokony hiaraka amiko le vehivavy. Tsy mety zany mon colonel a! Ireto efa zatra miaraka amiko ireto. Ataovy anie le ika e! Ao! Un, deux, trois, alefa! Fitia, mpinava, mpinana, mira fitiavana. Alefa! He, mety tsara a! Fitia, mpinava, mpinana, Stop! mira fitiavana. Mety. Ok! Ialana mpianatra an'izany a! Aa, calme aloha, moramora ihany aloha mon colonel, moramora ihany aloha. Tsy ataovy aminareo daholo ko rakavalao zay tsy azo a! Ok! Jery ato! Inona? Barakay! Zao sisa e! Zao sisa ahoana fa nga nangalatra zavokan'olona? Vonoin'le mpisandoka roalahy reto tato a! Mpisandoka roalahy iza? Le vazaha lamofo sy le miraiki-dohalika tsisy niniana vitany iny. Ah sao dia higafigafi tany lah? Aa, za raha vao saika man. Alao entiko any amin'ny infirmerie ity. Sergent! Manazana colonel. Jereo izay bady izay, sambory malaky Inona izay. colonel? Rassemblement! Aza mandeha mafy rahalahy fa reraka a! Zavoka ny lahy no lavina dia mandeha anaka sitrapon'ny lahy io e. Ajanony eo ankavanana eo, ajanony eo ankavanana eo, ery ery zalahy, ery zalahy reto, reto zalahy reto, reny zalahy reto. Sambory iny! Inona e? Mba misy inona e? Aingana ny ty e! Malakilaky! Tonga dia ampiakaro! Aingana letsy a! Aingana va! Tonga dia akaro! Lasa ary! Aingana! Lasa letsany! Ty akaro! Ambany le ty e! Tsy mihetsika lah! Tsy mihetsika mahery lah! Zire! Eh! Eh! Janony lah! Aty ialahy iny! Hamono tena ato Aiza? ah! Janona hoa! Tazomy ary zalahy! Ambany! Ampidino! Ka ny lohako izany no alefako Anana aloha! aty, Tsy ampidino matahotra rasa. an'Andriamanitra ireto! Aty ary andao aty! Mama mitady an'olana ireto! Tonga dia ampiakaro! Ataoko aiza ity? Lolohaviny ity e! Akaro! Miakatra lah! Mipetraka e! Haingana miakatra! Eo mipetraka tsara lah fa mihetsiketsy eo! Petraka! Fa ahoana ty le eh. Naninona izao ialahy rehefa tratra tany raha tsy nanitsikitsika e? Nanitsikitsika an'lah tamin'inona ah? Zao no laviny an-tsena tsy manan-tsiny ny voasambotra. Tsy manan-tsiny tam tamin'inona? Ary tolotra io ary io any fa manome ny lagy eto amin'ny tanàna eto fotsiny reto e! Ve lahy ve fa tena mila ady mihitsy e! Kay le ty e! Sao de very le ty matola kely e rako kakery la! Tazomy azy zalahy fa matiko io! Elah nefa mety izy spécial matiko zany raha milaza teny any! Matiko elah androany! Ampandriko ny solon'ny lahy io! Tahaka very lapa milaza tahaka milaza aho! Fa mitady tsika androany! Tahaka tsisy atao roka lalana kely ary! Midiny lisany ray ato! Aty ambany aty ray ato a! Anino! Rano fa mitady e! Io izy manao rasiray. Tony arasahy lahy. Alefa. Dansana, dansana. Alefa letsy e. Mizesta lahy, zesteko. Tifitra lahy, fermeko. Alefa. Mihetsika lahy dia omeko. Any am-pasan'ny lahy vao jereko. Azony. Inona pasan'ny lahy? Elah tonga dia mamely tampoka. Azafady. Lasa letsy e. Alefa. Asio. Fa angaha tsisy d'amour izy ity? Ah, midina aty e. Io. Darora ao. Reo zalahy ndao lakona. Io. Kay. Tim. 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 Andretra. Zerat. Inona moa reto ataon'ny lisany reto? Reo le nanafika anay mon colonel. Elah le namela teo, inona elah? Elah koa! Iko! Jerry, zany ataony. Mba fantatr'elah moa fa olo manan-kaja ireo? Oui mon colonel. Lasa lisany! Voaray mon colonel. Ndao ry zalahy. Barakay! Any anaty tôbila! Miseho be style nefa bandy tsisy pile, miseho beau gosse nefa bandy tsisy saosy, miseho milay nefa bandy mihinam-bomanga. Za ko nga matahotra an'ity! Matiko teo ty raha tsy tonga teo colonel fa. Azafady nama, sendra zay miaramila miana any e! Tsy miverina tsony reny tsisy manadala anareo tsony a! Tsy vita mora kosa ny aloha zao e! Ka ataovy ary zay ifanarahana e! Tsika tsy maintsy mitady an'i Malala. Ty aloha a! Ahafahanareo manomboka miasa. Ohatrinona iny? Saingy ty. Aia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 i! Vazimba anie ny divanany fa tsy ankizy kely e! Raharaha henjana izany! Tazomiko ko. Taty aloha ty. Dia ahoana ny atao ary e? Tsy maintsy mampiasa système 3V tsika aloha. Inona indray izany? Vola, voninahitra, dia efa fantatra an'lah ny ambiny. Inona ny ambiny? Vehivavy. Dia aiza indray koa mbola ahitana an'izany? Telo ny vola ampitomboina in-dimy. Ty. Voninahitra, ampiakaro kapiteny izay mitsam. Sady izay koa te hampiana ny lavatsindangana be no fa mafy ny nanjo anay. Ny vehivavy a, reo sena be dia be ao amin'lah reo. Eny ary e! Fa ndao nareo lahy aloha tonga dia ateriko dia tonga dia manomboka miasa nareo. Fa sisa manaraka ihany. Zay! Afaka miasa tsy nareo. lasa, any amin'ny camp aloha. Voltaire, vazimba nge hoaly ty ny divan'ny any fa miteny an'lah fa tsy kinalaon-jaza e! Ah! Mandretra! Jery ato! Oka ka! Bon appétit lesy classe e! Meo lalana lesy ty capitaine ty e! Le officier anay io e! Fa nga tsisy steak? Tsisy fa io zao masaka ao. Capitaine. Mon capitaine. Mazotoa homana. Rehefa miteny manao masiatsiaka. Okay. Iza moa ty anaran'lah? Emmanuel. Présentation. Sergent Emmanuel. Taona. 45. Tadidin'lah moa zany sakafo tato? Tadidiko. Mon capitaine. Tadidiko mon capitaine. Omeo ilay feo! Aza kivy na malaina sanatria izay hitaraina marobe reo adidy miandry anao. Tohizo o! Aza kivy na malaina sanatria izay hitaraina marobe reo adidy. Zao mandeha tsirairay nareo hangalatra ciment nareo zao. Jeratika! Aoka! Jeratika! Anarana? Iando. Firy taona? 18 ans. Ah, mba jerijery f'ina koa dia mitarita ohatran'ny labozia ty ah. Ah, iza? Iando. Ah. 18 ans. Ah, ianao? Mirana. Ah. 22 ans. Ianao Mirana. Manaraka. Mitia. Iza? Mitia. Ah, firy taona? 20 ans. 20 ans. Ah, ah. Ary iza aminareo eto le mioro e? Ary ianao, iza? Ioby, Ah. 19 ans. Mission accomplie, tratrako tao le chef brigana. Ay, tsara zany. Ndana mijery ny manodidina fa tsy laozan'lah mitanontanona fotsiny eto. Ko maninona raha elah mandeha fa vitako io. Inona ny fahatezaina amin'io e? Ionja. Eh! Eh! Avia nareo mirahalahy. Iza moa nareo rahalahy? Lasa elah mijery ny manodidina hoa fa aza mitanontanona eo. Inona ny vavan'lah a? Teny gasy tsy miverina indroa mazava. Mahita anareo androany. Sergent, iza moa reto? Ireo ilay olona nasainao tadiavina mon colonel. Nahoana no velanao korontana eto? Gadrao ireo! Miala ny akanjon'ny lesiny! Miala letsy ny akanjo a! Miala le te, miala! Migadra! Alefa le te! Mihitsy zany! Inona ty? Mihitsy le te! Lasa! Lasa lah! Ahoana? Zao ve dia marary io colonel a? Midira izy aloha vao avy eo karakaraiko. Karakaraina amin'inona e? Kiraha tsy vita Ka tsy zany izy ty. manoatra. Ao, raha tsisy olona bandy Miseho fa be mandeha style anao. nefa colonel lany pile. Miseho azy bogosy colonel tsy mahaloa saosy. Miseho azy ça va colonel makossa. Tsara! Hono mon colonel tsy aleo ve avoaka any ivelany any ry zalahy reo? Fa maninona? Ka manakorontana fotsiny atoko. Izahay mihitsy no hanagadrana azy eo. Ka ohatran'ny ilaiko anie ry zalahy reo e! Reo ange mahita ny toerana misy an'i Malala e! Mazava izany fa ny firaisana tsikombakomba amin'ireny olona tsy manjary ireny no tsy mampisy hasy ny tafika. Ka tsy hitako izany izay hevitrako. Terenareo hoe huit Malala. Nefa ny agent de renseignement bloquer-nareo, gadrainareo aty. Inona ihany izany ny atao? Tompon'antoka amin'ireo izany ianao? Tsy maninona. Alao raisiko ny andraikitra. Fa raha vao hita Malala, averiko aty ny anareo. Manahoana madama? Manahoana Naivo? Maraina izy izany. Ie. Ary ho aiza ianao? Ndeha hampanao entraînement. Hatramin'izay Emmanuel no nampanao an'izany ko maninona no niova tampoka teo? Ko Emmanuel tsy mahay tir. Andeha zany tireur d'élite a! Tsa! Baiko avy any ambony zany neny a! Han! Sady be vorombe ao. Mahita an'ireo SN ireo ianao dia mamorona eo fotsiny. Zay indray ianao. Asa ny ataoko any, jeneraly mihitsy aza no mibaiko. Tsy mivoaka eo ianao. Naivo! Naivo! Tsy mamoadidy. Jeratriko. Asory ireny akanjo ireny. Ah. Asory. Haingana. Haingana letsy e. Oadray, ary ino ty ataon'i Naivo? Madama, mandihy. Mandihy ve dia manala pataloha? Afa-ty izao parasiko. Hafa indray izany. Iza ilay parasy? Siko madamako. Haingana. Soa sy. Haingana letsy a. Ty ve? Ndana aloha elah mitady akanjo. Tsy zao ny entin'ny lahy miditra ato. Lasa. Avia lesy lahy vetivety e. Zao lesy e. Zao lesy e, andana kely ao amin'ny biraoko ao a, de misy cartable iny ao a, de ataovy vonona kely hono hoe azafady hoe efa alaiko makaty. Oay, lasa ory mon colonne colonne lasa ty oay. Azafady azafady, hemotra hemotra, ndao andao. Mafy e! Akaro! Mafy hoa! Nahoana moa no tsy maintsy mandeha ireo vehivavy ireo nefa i Malala no tadiaviny e? Tsy azon'i lahy ilay resaka hoe tsika lehilahy natera-behivavy, tarana-bazimba. Ao koa ilay fitenenana hoe andriambavilanitra. Porofon'izany navelan'ny vazimba hanjaka Ranavalona. Noho izany, ilaina ny vehivavy. Tsy te hahalala an'izany aho. Raha vao tsy hita 24 heures Malala dia gadraiko nareo roalahy. Non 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 c'est nous qui commande fa tsy elah. Alefaso aloha ny vola vao miresaka tsika dada. Ka asio vavasa aloha ary e! Iza amin'ireo no atao takalon'i Malala? Marihiny ny lafy andao tsy hanaraka an'i Liantily ho jerena amin'ny paikany a! Andriandratra vahoaka! Ny officier, Capitaine Ralaison sy Capitaine Radavisaona no mitarika antsika any amin'ny fahazaran-tena. Efa fantany daholo ny tokony hatao. Ary mibaiko ny fa ho avy any hanenjika anareo rehefa avy eo. Eny latsara izay. Voaray letsy e. Zamary, todika re daholo. Raiso entana, ndao, lasa. Un, deux, trois, un, deux, trois, un, deux, trois, un, deux, trois, Malakilaky. un, deux, trois, ya, deux, trois, un, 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 deux, Malika. Un, deux, trois. Eh! Azafady ne! Eh! Olo ty e! Elah anie zany e! Ao lesy fa le ty kotsy. Mialà lesy. Aiza nareo manao formation? Agny! Lavitra be agny! Ndao mba ho eto any aho. Raha mbola mila an'le aho. Eh! Ary ianao Manaja zany olona lesy e! hitsoaka a! Io moa! Io moa! Ndao mekar! Ary mobile! Io mi! Ndao fa ho entiko ary! Ndao! Ao, mekar! Ary ianao mihafahafa be an! Tsy fantatrao angaha za? Vadin'ny colonel. F'inona ary ity miaramila saro-kenatra be ity? Zany manao SN zany a, mila mahay mifandray tsara aman'olona, dia mila misariaka, dia mihirahira koa. Raha mino aho ka Avariana foana inona ny miara aminao Mimira Ndraso izany. Mimira Olombelona o Eo. Avela! Ampio aho! Ohatra misy zavatra latsaka ato! Aiza, ndao. Haingana! Ao, ndao! Ao! Aiza izany? Ao! Ao! Aiza, aiza, aiza? Eto, eto! Ay! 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 Ay, maty aho mama. Ay! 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 Oty e! Moto-ako! Oty e! Moto-ako ity e! Mamehy voninahitra anao madama. An? Hay ve bota e! Fa ahoana? Iza kay ilay lehilahy niaraka taminao iny raha tsy madiso? SN nanao formation iny. Sao dia olon-dratsy? Fa ahoana? Tsy izany fa lasa any mantsy ny moto-ako. Zany? Ary hitako ny ohatry ny hafahafa a! Ndao enjehina. Mekara, midona re. Oba! Ampiakaro ary aho e! Fa aiza ianao e? Aty aho e! Bota! Ato aho e! Fa aiza ianao e? Ah! Haingana! Janona! Janona! Elah, avela aty! Ento ireo bandy ireo a, atsakalo ny taty, sao dia zao, za zao mibaiko eto. Daoiny letsy e! Vehivavy, mpiaraka daholo nareo. Ça va ve ndry? Ary ndry ralay a! Inona e? Iza amin'ireo mba revorevon'lah? Mbola tsy amin'izany lety aloha zao io a! Zay hamantarana mira aloha zao no eritreretintsika. Avy eo a, alaina de livrena amin'i Malala alazoantsika vola be. Hay tokoa moa! Tonga de ataoko ny appel a! Debout! Vas-y! Letsy letsy e! Avia elah fa lozan'lah mandoto rano fotsiny eto e! Hay inona Aty elah ary aty ty? oa! Elah Zao, koa eo, lesy! eo elah! Zay! Naivo! Masosotra! Asio mankaty mur fa misy ilako azy. Haingana lah. Tediavin'ny kapiteny Ralaisao hono ndry. Aa! Malakilaky Ka hono mandeha ndry. an'izany anao. Ko tedaviko. Hafahafa reo. Fa maninona? Tadiaviny koa anao entina amin'izany malala zany. Angalany vola be. Sipa ho colonel zany. Raha makany ty de lasany any. De any ankoatra miandry an-dry. Zakany fotsiny izay mbola tsy ao i Miora hoe. Ko raha fantany. Tsy lalany izany e! Olo misatsato fotsiny indreo. Ay. Ndana. Tsy ao le Miora. Fa nankaiza? Tazomin'ny colonel. Janella very vola. Tena fatritran'olona mihitsy iny an! Ataoko malala ny CV-ko iny. Fetsifetsy mihitsy iny. Tsy toky ao zany iny fa andao mironana fika. Fika inona? Atsy ny tanindrazany de alaina daholo ny kisoa ao de atao fatany de amizay ny tonga eo. Zany an! Tena mety atao cochon de lait. Marenina fa zany koa ve de isan'andro misy cochon de lait zany e? Ay, zany no izy! Ndao tsika landeha ho any. Ndao ltia! Ndao ary. Aingaingaina lary le bidon mafy iza be style eto a. Nirahan'ny colonel aty hozy izay haka kisoa. Ka ry zareo ary efa nanafatra hoe mbola tsy azo amidy ireo ko. Ka ho entina any amin'ny camp Faratsiho madama. Hay, alaivo ao ary. Iroa ry zalahy. Aiza? Le ohatran'ny orona sa le ohatran'ny BLA? Le ohatranao. Ino ralahy a! Aiza, aiza, aiza zany Ino hoa? Ty, ty, ty. Sh, sh, sh. Oh, oh. Haingana lahy telephone madama fa miaramila sandoka ireo. Fa ahoana? Haingana. Tsy hitan'ny lahy izany mpanaovinao le main io. Aleo tonga dia colonel no antsoinako. Aa! Aza miantso an'i colonel fa katro be ary amin'ny cas izy fa tonga dia madama antsoina haingana. Eny ary. Ery elah miantso. Bomba daholo amin'izay nama! Mirevy daholo tsisy bedy io! Reve manja! Alefa! Hey! Ndry ny partenaire ko an! Eh! Saro-panina anie io e! Miala elah za nga cheval de bois ka fanina! Zao ve de marary? Misangana. Ao! Ahoan ndry amizany? Ao! Fa ahoana indray moa ty adin'isany ty? Adinay ahoana? Iza moa lahy? Colonel! Colonel ny laninona? Miora ary mihoatra ny lampatany. Tsy nitondra an'izany aho. Zany ity migadra raha vao tsy hita 24 heures eo malala e. Dao, rahampitso miakatra any tsika maka azy any. Tsy maintsy alala-paty io. Raha zany zay mono soa ohatr'izao. Ha! Dia reo rangahy samy mirevy daholo zany e. Ndao tsika satria an'ity dia korotanin'ireo ravalo. Asa. Fa ino ty ataon'lah e? Ko zay mandiko. Lasa lah, lasa lah mivoaka. Reo kosa ve de mba rariny? Aska fa raska maso avao indreo. Tsy manaiky an'izany aho. Eh, mipidiana aty ianao fa tsy mety izany. Eh, avia ndry e. Ah, fa misy ino? Hitan-dry ve akia colonel? Ohatran'ny tsy hitako izy, mety ao am-bala ao izay. Avia ndry aty vetivety. Eto aty ity. Sipa be dia be ireo ny aoko ny anao lain'lah. Anaty, ndao tsika sindriry mirandia. Ho hitan'lah zany vao tonga amin'lah ny henjana. Colonel mahasosotra. Maninona ato ndry? Ndao andeha hiaraka amiko. Ndao. Aiza ialahy ry colonel Mbomanga? Aza miraharaha an'izany. Fa nga ianao tsy manambady e? Manambady aho fa tsy mipointre dia soloko andriko. Rahalahy, avilo aty. Inona ny ataonao ty? Mandana sao dia hitan'olona aty hoa. Tarity voka io Moro io. Aiza izy? Io mandihy miaraka amin'ny colonel io. Aza mibambana lty e! Mandana mandeha any lesy e! Sao fatim-behivavy raisina eny amoron-dalana rehetra izao no zesta avy any lahy aminay aty. Manina tsara? Neny. Maninona aty Neny? Zao manao fanazaran-tena. Zay neny lahy. Ianao mihitsy no tonga niditra aty. Avy aty miaraka amiko aty. Ndao. Andao fa Mahatsiravina akia e! Rehefa ho any! An-danitra any! Ireo olona maro be! atao lahy ty? Lasa lahy mandeha any. Toa ohatry ny diso anie izy izany e! Ndre, azafady re olona, ialahy no tadiaviko aty, avia. Io! Io re olona, io ilay namosavy an-dRatompokolahy io! Ratompokovavy ange ilay izy fa tsy Ratompokolahy e! I Ratompokolahy vadin-dRatompokovavy io ry zalahy! Enjeho ry zalahy! Enjeho! Neny a! Tsy aleo ve mifamely e? Tsy aleo mifandamina? Tena vokatry ny fo Neny a! Mon colonel. Mon général. Moa ve ananan'ny lehiben'ny fahefana koa ny vadin'ny olona eo ambany fifehezany? Inona no tianao lazaina? Zao nareo irery tratrako ato an-tokantranoko amin'ny andro alina izao. Zany niantso azy. Aa tsy lasa zany. Ianao indray no miseho avy vava. Efa fantatry ny lehibeanao daholo ny zavatra nataonao. Mon colonel, aza mody takontanao amin'ny fahasarotam-piaro ny fandikan-dalàna a! Aiza ny esenina ny nataonao? Manao sarin'ady mon général. Tsy maintsy tafaverinao re ny maraina amin'ny valo. Raha tsy izany, fantatrao ny tohiny. Vrai mon général. Mahazo manazava ve mon général? Rahampitso, any am-birao. Mandra-pihaona madame. Veloma tompoko. Manao veloma anao izay mivady mon général. Veloma Netsenina. Shh! Inona daholo reto? Le ty e, zao kosa ve de ho rariny colonel? Eh! Olo ty e, fohaza le ty e! Eh, Ry anona, fohaza! Fohaza ry anona! Fohaza le ty e! Zao ve miaramila lisany e? Fohaza le ty e! Aza manelikelina letsy e! Zandry le zerana! Le ty e, zao ve lesy natao lisany aty? Mandretra andaharana! Tsy mbola nahita miaramila bordel ohatr'izao aho! Avereno ny vavalahy teo! Sao dia manonofy ianao mon colonel? Iza lazaina manonofy? Aiza izy roalahy? Tsy hitako izy mon colonel. Ary aiza Naivo? Naivo sy Miora? Tsy hitako koa ireo mon colonel. Ary ny akanjonao toninanao aiza? Tsy hitako koa io mon colonel. Fa inona ihany ny hitan'lah? Nataonao alina mon colonel. Sur le tiko le. Ianao mivoaka an-daharana. Zao zao. Ahoroa ny entanao, mody ianao. Mody! Ordre! Exécution! Ary ho an'lisany. Tsy maintsy hitan'lisany ny Naivo sy Miora. Miaraka amin'ny lisany. Vraiment colonel. Ho an'ny rehetra, ambany, ahoana fiteny? Vonona hanatanteraka an-tsitrapo tsisy menimeny. Alefa, ambany! Roy! Rahoviana izany hiseho any aminareo? Aza manonofy. Manamboara aloha tongokazo. Oay le, efa vita ange mission-ko e! Ianao no tena haiko rebirebendralay a! Ndany any aminy miseho. Tsy rariny kosa izany. Teneniko ao colonel daholo ny marina. Hoe tsy hita ve za? Tsy raharahako. Ndana, za rery nga no voa eo. Hay ve izany ny marina e! Taiza koa ny pull an'ilay vazimba tapaka ponga Lasa lahy mpahany! Sao dia lahy ray nanimba ny avenir-ko eto! Tsisy manaiky rahona an'lah zany eo, avy colonel Rajaona azo lahy pesonina. Lasa mandeha any fahatany. Zao anao tsy hita? Eh, ino ty teo a? Mahay siramamy kosa mademoiselle a! Ndao anao mandeha miaraka amiko. Ô ty mijanona lah! Tary ny diel raha sahy elah! Fa mihevitra ny tenan'lah ho izy elah! Ampahafantariko an'lah maha petit kung fu anah. Tary le ty ze tary lah! Ah! Ah! Uuh! Na kongo vola na tsy kongony azy, za tsy matahotra an'lah. Tairo! Iny elah! Ah! Tsangano lah! Ah! Tara mbola zalahy! Ah! Tsangano lah! Ay, ay, ah! Ay! Ay! Ah, mbola salah. Za dia tsy matahotra an'lah. Ay! Tsangana raha mbola salah. Tsangana lty. Eh, ho aiza ireny? Ndra ny colonel hitady anay Jimmy no colonel. Avelao any izany, dia mpisandoka anako ireny tadiavina. Voaray mon Malaky colonel. nareo. Ndao ry zalahy. Mioro, ndao tsika hody. Tsy mety hoa zany. Za tsy hiverina any tsony. Alaiko dralahy ndry raha mbola miverina any. Dia migadra ianao rehefa tsy hiverina. Manamboninahitra tsy manjary. Vadin'olona tsy aizan'ny lahy miaina. Grady ambony fa fisainana ambany. Nempomby kely madinika. Anaovana ze danin'ny kibony. Tsy maintsy tafihan-dreny anie tsika e! Ka tsy tian-dry aho zany e! Tiako, fa ny fitiavan-tanindrazana tsy azo atao an'izany. Ary andao ary! Ndeha! Fa maninona ity lahy le? Vonjeo aho letsy e! Fa ahoana? Reraka tena tsy ampy torimaso aho. Ka aiza? Ny andro fatin-dRatompokolahy fatin-dRatompokovavy. Tena mitapy mihitsy lesy e! Miakara lahy aloha fa tsy. Aa zarao aloha ny vola any amin'ny lafy za hody. Vola ahoana? Ny asa tsy vitako vola vola. Mira mbola voasavy zalahy ny kininina, tsy hita. Io tsy mahalala hono io aloha dia lasa mananao foana. Tsisy an'izany lty a! Miakara lahy! Ndao ndao! Ndao! Miara-miady amin'ny Filistina aty antsika! Ndao! Alefa! Nareo raha nahazo tany nefa nareo tsy mizara mihitsy. Na misy ary tsy zaraiko amin'lah. Aiza ary. Zay ihany ange le mahavoa Reny lety, reny lety. Ao lisy. Moramora hoa ay. Ifa tandremo rahalahy a. Janona lahy. Janona hoa. Janona. Sambory reo. Sambory laminina. Sambory reo a. Rehefa tory. Mpisandoka lty a. Tonga dia batao lety rehefa tsy andeha. Kapiteny kapiteny inona? Fatritran'olona. Sambory. Kapiteny bataina kapiteny bataina. Ao lisany rangaha. Hita latsary zany. Ao anao hoe tapitra androany ny fanaparam-pahefana. Ino ty ataon'lah? Taperika androany ny andronao. Tapitra datin'andronao e. Ino ty ataon'lah? Hatramin'izay aho nampanao izay zavatra tsy tokony ataoko. Mbola kotianako ny sipako. Sambory zalahy! Sambory! Misy ila iza mihetsika ao a! Aboakako a! Ambany! Ambany hoa! Aboakako a! Ka ahoana? Hiova sipako tiana sa hiova toetra? Hiova toetra! Hiova toetra! Fona va hiova? Hiova Naivo a! Naivo! Efa mifona izy! Atsao ny lehibe anse! Lehibe zany hajaina fa ny kely anaovana tsindry hazo lena lava zao a! Eh eh, tsy mety izany! Anatra ho an'ny velona, maty martyr ny Naivo kely deuxième classe. Mialà ty ty. Mbola ilain'ny firenena lamatoa tsy maty. Misy isainako sy eritreretako izay. Mon colonel, mila miresaka aminao aho. Forêt mon général. Jery atrika. Oka. Inona moa mbola hiverenanao aty? Tsy efa norahan'ny colonel ianao omaly? Lasa ianao. Lasa ianao ah. Sergent, azafady sergent, teny ihany kosa ange nalain'ny vadin'ny colonel e. Tsy rarahako ity izany e. Lasa ianao. Sergent! Inona moa izao tabataba izao? Le scène omaly ny rano ao mon colonel niverina indray. Fa nanina tokoa moa izy iny? Resaka tenue mon colonel. Ha! Tenue! Tenue am-panjakana sao dia namidimidiny tany amin'ny fakofakon'olona tany ny roay! Toa hoe lasa nivadinao izy mon colonel. Ahoana? Lasa nivadinao. Règle ny lazaotzao zay! Azo! Miverina ndry aty! Angakaingana, angakaingana mifamindra. Malakilaky, andaharana. Ambany daholo! Ianao a, sy ianao a. Ankoatra an'izay, ambany! Ambany olo ty lisany e! Elah koa! Ambany le ty e! Inona vavan'lah? Gerard! Vory tafika be amina tafavory mon général. Oka. Jery atrika. Ny miaramila kilasy faharoa Naivo mivoaka an-daharana. Ny manamboninahitra Bota mivoaka an-daharana. Ny Colonel Rajaomaria. Hitan'lah tsara fa raha vao miakatra général eo elah no asiako voalohany indrindra. Mafy izay nentiko tamin'ny lasa iny. Mivoaka an-daharana. Araka ny fahefana nomen'ny vondron-tafika Bemiray ny tenanay, ny miaramila kilasy faharoa Naivo dia asondrotra amin'ny laharan'ny Caporal. Ny manamboninahitra Boutason dia omena fankasitrahana manokana. Ny Colonel Rajaomaria, araka ny asa sy andraikitra vitany, dia alefa hisotro ronono. Zaza tsy mahazaka rononoko. Zany zao dia efa marary sady ny kimoko.